Le tenga itko sarotra zegny satria zegny za raiky zegny mamelogno zareo za reniny za babany za dadiny za belahiny tsisy mpanampy zay zegny ny telo mihinambary agnatin'ny andro raiky vola tsisy. Varotra zavo tonga teto malaka loko avy maranjetra zaha endika ty ho ambidika loko maigny zavo tela ela za amin'ny ndraiky manjaza jatry magnano somosomoko lambanjaza zegny ampirafesika amin'ny varotaoko zavo teny vadiko hoe za zegny donko agnano episeri io za fô araka fa tsisy olo mivangaraha zegny tsisy ny vola aya. Zavo te elaela aminjaiky naregny fisoratana agnarana amin'ny fiompianakoho roho zay tsy mijaly vola izy koa vagnono mahazo vola kao ave koao eritreretiko fa mety irin'olo le tegna fagniriagnanahy amin'ny fianakaviananahy amin'ny andro hafa be agny mbô miala amin'ny fihazanany agnaty ala fô an-tanàna fô zegny mahita vokatra na raha hohanigny zegny afaka mampivoatra le olo ivelany